Lohateniko any amin'izay toerany faty dia any nimbonany voromahery. Amen. Andininy fa efatra amin'ny telopolo. Lazaiko aminareo fa amin'izany alina izany isy roa lahy mahay fandriana, ny anankiray ho raisina ary ny anankiray avelo. Amen. Isy roa vavy miara mitoto vary, ny anankiray ho raisina ary ny anankiray avela. Dia namaly izy ireo ka nanao taminy hoe aiza tompoko. Reo tsara ny vision'ilay révélation rahasaina vavy. Amen. Resaky Jesosy ary fantatsika fa zavatra niresahany tao amin'ny Luka 17 io dia niresaky izy rahasaina vavy ny amin'ny fiheviany. Amen. Any amin'ny soramantsika mahita ny lazany Jesosy ny amin'ny fanjakany sy ny heviany indray. Donc miresaky izy zany, amen, amin'ny fiheviany tompo ny fampakarana teo. Ary laza izy fa isy roa lahy amin'izany alina zany miray fandriana. Isy roa vavy miara mitoto vary, ny ray ho raisina ny ray avelo. Dia ny mpianatra nanontany azy, aiza tompoko? Aiza nisehony zany zavatra zany? Jesosy namaly azy hoe zay toerany faty any nimbonany voromahery. Amen. Amen. Jesosy tsy namaly azy ireo mivantana, namaly azy directa fa alasaina vavy nikodeny lay teny. Amen. Avaka sika. Andriamanitro tahiny teninao amin'izao fotoana maraina izao, akasitranay ny anarana masina, atolotranao ny voninahitra amin'ny zavatra rehetra. Raha io marina fa ao anatin'ny fotoana tena be voninahitra tokoa zay ankehitriny. Ary faly zay manoloana ny révélation, manoloana ny vanim-potoana zay misy anay ankehitriny. Tsaroko ny tenin'Andriamanitra zay efa niresana teto ndray andro mikasika ny Ezekela rehefa nandroso izy teo amin'ny première phase. Baiboly dia nilaza fa hatreny akitrokely ny rano. Nandroso izy tao amin'ny deuxième phase, tonga hatreny amin'ny lohalika ny rano. Nandroso izy tompo tao anatin'ny troisième phase. Ny baiboly dia nilaza fa efa tonga hatrany amin'ny valana ny rano. Ary zay tompo dia efa nirevelenao taminay fa ao anatin'ny troisième phase misy ny phase caché ny apakara. Lay phase miafina. Ary raha mbola nandroso ihany Ezekely aloha ny tenin'Andriamanitra dia tsy azo nipitana intsony ny rano. Eo ny fotoana misy anay ankehitriny. Andriamanitro tonga eo amin'ny fanambarana zay tena mahasafinonika tokoa. Andriamanitro ary dia faly zay ao anatin'izany. Afaka aminao rehefa zay satria tahaka ny hitahina ny fananay no hitahina ny nofinay araka ny teninao. Zany mivavaka raha misy marary eto dia aoka ho sitrana. Reny amin'ny Moïse kely zay tsy salama. Andriamanitro dia tononoko ny tenin'Andriamanitra. Taminao any Moïse kely. Sitrana izy ala ny tazony aretina rehetra. Isany izy tsy salama dia aoka ho sitrana. Amin'izao fotoana izao. Raha maheno koa dia nilaza fa ny fanasitranana anay ara-nofo dia mahasantatry ny fanovana ny vatanay. Dia tahinao ny vahiny zay tonga eto raha io. Aoka azo ny anjarany tsy raha ihany. Ataonay zany vavaka zany amin'ny mahafana masina anay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Amen. Nabera lasina va? Amen. Ao tsara ventsika rehetra? Amen. Halleluja. Amen. Olona spesialy nareo. Dia misaotra ny tompontsika raha lasina vavy satria lehibe ny fitiavan'Andriamanitra, lehibe ny fahasoavany antsika. Amen. Eo amin'izao troisième phase zao. Amen. Any amin'izay misy ny faty dia any misy ny voromahery. Amen. Matetisika dia niresaka an'izany hatramin'izay raha lasina vavy. Amen. Hoe any amin'izay misy ny tenin'Andriamanitra dia eo ny voromahery. Marina zany raha lasina vavy ary amen tsy diso akory zany. Fa isika malala fa arakaraky ny androsotsika tahaka ny Ezekely hitatsika ny alalin'ny rano. Fa io rano io tsy hatreo kitrokely fotsiny. Amen. Io rano io tsy hatreo amin'ny lohalika fotsiny. Io rano io tsy eo amin'ny valana fotsiny. Amen. Io rano io dia rano be ary tena tsoy. Amen. Halleluja. Amen. Satria isika mafantatra raha lasina vavy fa raha vao miresatsika hoe aigle na voromahery dia io le zava-mananaina fa efatra. Amen na ve? Zava-mananaina efatra zay ao anatin'ny baiboly mampiseho ny dispensation na ny vanim-potoana misy raha lasina vavy. Voalohany indrindra dia ny liona zay fantatsika zany. Faharoa ny zava-mananaina dia ny omby. Ary ny zava-mananaina fahatelo dia ny olona. Ary ny zava-mananaina faefatra dia ny amen ny voromahery. Ozy raha lakoaly manao ireo zava-mananaina telo voalohany dia mbola nandalo teto ambony tany. Amen. Fa ny zava-mananaina faefatra zay teo ambany quatrième saut raha lasina vavy malala. Amen. Dia nanidina. Amen. Zay endrika zany ozy raha Abraham mampiseho ny enlèvement na ny fampakarana. Amen. Eo amin'ny taona ny lodiki raha lasina vavy. Amen na ve? Voninahitra ao an'Andriamanitra. Zany voromahery tsy hipetraka eto ambony tany. Voromahery tsy hipetraka raha lasina vavy.
Amen. Zay échec lô raha lasa anavavy. Amen. Dia ozy raha Abraham enao dia mandray ny valiny zany. Eo anofinao. Azora tsara ve? Amen. Raha mandainga ny olo, amen, dia mandray ny erreur amin'ny maha-olona azy. Amin'ny lainga zay nataony. Mety abogatra azy zany, mety misy zavatra maro. Amen. Raha ohatra ny olona anankiray raha lasa anavavy, amen, ka manao adalàna. Alleluia. Ohatra ataontsika ohatra hoe misorotoka izy. Amen. Dia mandray ny erreurany, amen, mandray ny valiny zavatra ataony izy. Eo amin'ny nofony. Amen. Mety ho tratry ny cancer izy, mety ho tratry ny, amen, aretina maro isan-karazany izy. Amen. Tsy maintsy misy prix à payer ao ambadika zany zavatra zany. Amen. Fa ozy ny mpaminany manao hoe raha ny famarihana zany zavatra zany dia tsy misy ifandraisany amin'ilay salut na ilay famonjena amen na ve? Amen. Satria ny cornao zavatra hafa, amen, ny amanao zavatra hafa. Amen na ve raha lasa lavaka. Donc sika dia miresaka mandriamanitra atsika. Troisième fois. Sy olona rehetra no afaka hino amin'izany. Sy olona rehetra no afaka raiky amin'izany. Zany lasa aminareo. Amen. Zany ny famarihana. Halleluja. Amen. Halleluja. Tianao tenenina vera lazo. Fa zao zavatra ataontsika zao. Nangaran'Andriamanitra ao amin'ny Job. Zay tenenina ny fa nisy fotoana reo zanak'Andriamanitra dia voly. Voly tayo zao izy mibaiboly voly. Halleluja. Tianao tenenina vera lazo. Fa diapisika dia ao anatin'ny conseil de divinité. Donc ny zavatra anankiray ady mafy indrindra raha lasa anavavy malana. Amen. Eo amin'ny vanim-potoana misy antsika aveliko foana ary fantsiako mafy foana zany. Amen. Dia ny manala n'lay langage pentecôtiste, amen, ao amintsika. Ny manala n'lay raha lasa anavavy malana. Amen. Esprit pentecôtisme, amen, zay any anatin'ny olona. Jereo tsara ny raha Abraham dia miresaka. Amen. Raha lasa anavavy. Amen. Ao amin'ilay Fils de Dieu manifesté, adoption partie 2. Amen. 18 mai 1960. Amen. Raha Coleman dia milaza. Raha Abraham azafady. Paragraphe 220. Nisy raha anankiray fandresary taminareo antsoina hoe Bosworth. Zay niraisin'ny mpaminany ho tahaka ny dadany. Amen. Ary raha lasa anavavy. Amen. Io rahalahy io dia, amen, nananana respect betsaka azy raha Abraham. Ary teo fahafatesan'io rahalahy io dia, amen, ifakaiky ho faty izy. Dia zao ny zavatra nitsanga. Paragraphe 220, Ouzra Abraham. S'il n'y a jamais eu un homme qui a représenté le mouvement de la Pentecôte et qui a été un vrai apôtre, c'est bien frère Bosworth. Amen. Raha ohatra ozy ka nisy lehilahy anankiray tena afaka mireprésenter ny pentecôtiste, amen, sy ny mouvement pentecôtisme tamin'izany, ary tena vrai apôtre, d'où raha Abraham hoe raha Bosworth zany. Amen. S'il n'y a jamais eu un homme qui avait un évangile propre, honnête et véritable évangile, c'était Bosworth. Raha misy lehilahy anankiray ozy tena nanana ny filazantsara madio, mahitsy, ary tena filazantsara marina, dia Bosworth zany. Amen. D'où Abraham. Et quand je laisserai dans mes bras, ary rehefa ny finiko teo an-tratrako izy ozy, amen, efa teo am-piananena zany Bosworth. Je me suis écrié des nkikik Abraham. Mon père, mon père, mon père. Regardez, chars d'Israël et leur cavalerie. Amen. Et une sauvage d'Israël. Amen. C'est un calèche. Fantastique ça, la scène là-bas. Alors, on a pas de politique de maïs. Ils ont nkikik à ta